Ah, Roger. Ka ahoana rangahy ty a? Ahoana Randria? Inona ny vaovao? Tonga maraindray izany a. Fa ahoana? Eh, eh. Hitanao ihany fa be ny adidy e. Ka ny adidy ange rangahy ty misy foana fa ny hevitra vera ihany fa tena anie mandroso taona e. Ny fahanterana mijaiko moramora eo e. Eny e, tsy lavitra fa marina izany fa antitra koa nge ry ingahy vao be ny tanora e. Hum. Fa ny tanora anefa rahoviana vao ho tapitra e? Eny oa. Fa manaona tokoa aloha ny vady aman-janaka e? Aa, vady aman-janaka aloha ao fa tsara an. Ny ankizy izao no tonga teto omaly sy fakomaly. Aa, naharitraritra tsara. Efa hariva be mihitsy vao nody izy efa mianaka. Hay lanja efa mianaka? Eny ka, ireny no teo. Ia. Ry Lila a! Ahoana izay? Nareo kosa rangahy tena tsy. Tena tsy henoko. Marenina ve Lila e? Efa vita homana ny ankizy? Ein, efa vita. Ary le akanjon-dramose ve efa voapasoka? Efa vita daholo. Dia inona koa moa saika ho teneniko teo e? Hay, le dobera. Efa novidian'i se? Ein, efa azo. Aroso amin'izay izany ny sakafo sa ahoana? Arosoy. Bonjour chérie. Aiza ny ankizy? Any ambony iziko. Dia hisotro kafe sa? Hum. Inona loatra no dia mahanery anao tsy maintsy hiakatra ho any Antananarivo any ry Fara? Tsy aleonao ve mijanona eto aminay eto ambanivohitra e? Te hivoatra bebe a! Tsy haiko aloha raha marina izany raha tsy marina fa izay olona avy any Antananarivo ka miverina aty ambanivohitra dia hitako mba misy fivoarana daholo zareo. Eny e, fa tsy fantatrao mantsy a! Tsy ny hatsarana ihany no hita any a, fa ny haratsiana rehetra koa. Ka mba mananatra anao aho a, aza mba manandrakandrana. Za ndray aloha bebe a, raha vao lasa Antananarivo fara tonga dia manao mopera. Hanao mopera hoe e? Zany ve tsy manofy atoandro ianao? Tsy manofy atoandro mihitsy. Inona koa nefa no mahataitra anao hanao mopera vetivety teo e? Za hoe dia izao fotsiny. Fa mba tadidin'i Aro tokoa ve ilay olona vantanako any Antananarivo any e? Ah, taditadidiko ihany iny fa inona moa ny olanao raha tsy hita? Rehefa tonga any dia manontany olona fotsiny. Fa mba tadidinao tsara ve Tadidiko ka, aloha e? tadidiko. Tsisy atahoranao izany fa rehefa tonga any tsika manontany olona. Raha handeha ho any any ianao ry Aro a, aza adinonao mihitsy ny mampatsiahy an'ilay rangahy iny a, momba an'i Fara. Aza adino izay an! Efa lasa angamba Mateo ry Tovo. Ohatran'ny mbola tazako teo izy fa ohatran'ny manome an'alika ao ambadika eo fotsiny angambany. Zany dia tsy hamenatra anao. N'inona? Mama indray nataonao manome an'alika fa ianao matanjaka be ty matory fotsiny eo. Sady ampidino ty tongotra. Zay indray ianao sy ny sermon anao. Ianao ty ve dia tsy misy afa-tsy izany resaka izany foana no azoko aminao ty e? Hum. Dia ho aiza indray izao ianao mipaozipaozy be io? Dia hitady asa aho. Hitady asa? Ianao rehefa tsy miasa saina koa. Efa mba ela koa nge no nahitako anao mitady asa mitady asa foana ity fa tsy mbola nahitam-bokany hatramin'izao e. Sao dia mba tsy asa ary ny tediavinao any kosa. Fa tediavinao hanao inona indray aho? Iza no mahita izay ataonao any? Raha hendry ianao dia andana koa mba mitady fa aza mila vaniny aminà eto foana. Tsia. Zao, mipetraha aloha ianao. Haingana e! Haingana fa za maika handeha. Zao ny hevitra hitako. Indram-bola any Mamy tsika dia ampiasaina. Dia rehefa mahazo tombony dia averina ny azy. Hum, moramora ery izy izany. Impiry ianao izay nindrana vola amin'i Mama? Efa nisy niverina? Shh! Ka tsy ianao ne miresaka aminy fa za e! Ary aza mikafara hoa fa tsy reven'ny bandy izany. Raha hendry ianao dia andana koa mitady fa tsy mila vaniny sy mitsikerana eto fotsiny. Zay fa lasa aho ka. Hum, enga anie ka mba ho asa marina ny tediavinao any fa tsy lehilahy. Inona? Dia ahoana marina moa izany? Nareo sy Raserety moa izany dia tsy hifampody intsony mihitsy? Ndry! Fa ahoana? Vady tsara tarehy ireny ve rangahy dia ss. Hum, tsy haiko mihitsy e. Fa ahoana? Fa ahoana? Eto an rangahy raha tian-drangahy fa izaho ampy azy aika. Aiza kosa e, fa i Mianta kely kosa aloha an. Maninona? Roger a! Tandremo an! Tady tsy ampihavana anie izany fomba fiteninareo izany na dia mpinamana ohatry ny inona ary isika e! Tsy azonareo anie le resaka e! Mba manana endrika kely ohatranareo aho Ianta fa tsy nenareo kosa izany tsy. Aa ka inona le resaka? Eto izay zavatra tianao ho lazaina fa aza ilaozanao manatsafo eto fa lany andro. Humm zao fotsiny aloha e, avy eto aloha nareo. Aa. Raha sendra mba tonga eo Rahary an, dia aza dia be be resaka aminy loatra. Aza miresaka be, hodidio fanina fotsiny aloha e. Le resa-bola io an! Fa ahoana? Fa tsy vadinareo ve izy iny e? Ssy! Ka hainareo ihany le lalam-bola ka be lalana anie le vola e! Roger a! Ohatry ny hafahafa amiko anie izy izany e! Mandiniha tena tsara aloha ianao an! Dia ho hitantsika eo ny tohiny. Eny e! Azo lazaina hoe namana fahazaza ihany. Satria tamin'ny mbola kely mihitsy aho dia efa niara-nilalao tamiko izay ankizivavy izay. Fa tena mampalahelo aho ilay tantarany e! Dia mampalahelo manakory indray hono izato izy? Shh! Elah koa be fanontaniana a! Efa hoe mampalaheloko. Izany teneniko an'lah izany hoe tena gidragidra be foana hono ny fiainan-dry zareo isan'andro isan'andro. Miora! Izao no teneniko anao, ny olona tsirairay aho samy nomen'Andriamanitra ny fiainany sahaza azy. Eny e, efa fantatro anie izany ry Lanja e! Za indray ve ny atoron'lah amin'izany moa? Dia ahoana ny programan'lah izao? Andeha hisakafo aho. Tara. Manahoana nareo? Ahoana Rasera? Fahasalamana. Inona vaovao? Ary ho aiza izy izany? Ndeha hitsena an'izy daka. Hay! Tsy ho avy aty mihitsy izany Lanja? Aa! Hay nitady an'i Lanja aty am-pianarana ankizy izany ianao? Aa! Ka izy anie hatramin'izay nalasan'ilay assistante-ny izay dia sahirana be hono. Hay! Dia ahoana re izany no ataoko e? Sa aleo aho hiaraka aminao e? Sady za koa nge mbo te hahita ny zafikeliko e! Ary manahoana aloha i Mianta any e? Salama tsara. Fa nga tsy loza e? Mitady tsy hianatra tsony hono. Zay mihitsy no tadiaviko ny anadahiny hoe aleo izy dahy mihitsy miresaka fa raha izany angamba ny an'ny rainy a! Angamba dia za koa aloha tsy te hahita loza mihitsiny e! Ka ho any an-tranon'ny ankizy ihany moa ve izany ianao ity e? Inona anefany aloha ny laoka miora ao e? Miora angaha ao e? Lasa mivoaka izy. Dia izay no nanafarany ahako hitsena an'izy dahy. Ka raha izany izany nahandro kanin'ny kiala lila indray ianao? Ndry irery nga akia ny ato? Ie! Saiky tsy nahatratra anah teo ndry raha ohatra taratara kely teo. Za nge miandry olona fotsiny izay no tsy nahalasa anah teo e! Miandry akama a! Voasolo indray izany lava be a! Soloina ahoana akia? Chauffeur anay no endrasako eo fa misy zavatra omena anazy dia izay no. F'inona akia zavatra azo hankanao eo a? Biscuit, mofo. Tsisy tsisy niniana azon-dry hohanina izany ao e! Sady tsisy afaka mividy koa ao. Aleoko rehefa avy eo dia sady any tsika dia any a! Fa ahoana akia? Hiasa ihany angaha ndry ity e? Odry, fa angaha ndry tsy tapa-kevitra indray? Za aloha akia tsy maintsy mijerijery an'le. Hain-dry ihany e! Sady hitan-dry koa amin'izay za sady mianatra no manao an'le asa. Fa ndry nge akia hitako hoe sambatra e! Sambatra ahoana akia? Tsy miasa saina ny amin'ny inona mihitsiny. Maninona? Tsisy olana ara-bola mihitsiny. F'hitan-dry, za mihitsy koa nge akia no te hiasa e! Hitsinjovana an'le ao aoriana kely ao akia, hain-dry ihany. Sady, sady raha vao tafaverina eo Rija, tonga dia atao ny raharahanay. Dia raha tsy mety izy dia ahoana? Tsy mety ahoana e? Efa nifanarahana izao ko. Sady efa notenenin'i dadanay sy mamanay kia. Tsara zany ry Miora dia mbola tsy mifampiresaka mihitsy nareo mivady? Efa niresaka akia zay ary vola. Za ary anie akia isan'andro miezaka mi-insiste anazy foana amin'ny asan-dry e! Mba ataovy akia ze mety a! Za akia fa tena leo be an'le tsisy atao sy le mipetraka fotsiny ao an-trano akia. Sady za tsy miasa. Izy koa tsy miasa. Tena leo be ki za. Fa ndry koa aloha amin'ity sigara-ndry ity mba ajanòny amin'izay. Ary ary amin'io koa anie ny hiafaran-dry e! Miandalana akia fa hitan-dry ilay be problème anie akia mahatonga anah mifoka sigara ohatrin'io e! Sady lanja koa anie akia ka tsy tia vehivavy mifoka sigara ao amin'ny orinasany e! Tonga ndry dia tsy voaray fa ataovy tsara eo. Sady izao akia, misy programa zay hoe andeha any Tamatave hanisa sy Dina ry za. Rahoviana akia? Tsy haiko aloha na raikitra ilay izy na tsia e! Mety handeha any ihany aho. Dia ahoana raha raikitra ilay asa any amin'ny lanja? Eny e, fa antsoiko ihany ndry rehefa tena ok ilay izy e. Hiezaka hiantso an-dry ihany aho. Dia iza sy iza tokoa moa nareo no miara-mipetraka any amin'ilay tranonareo ary? Za dia rafozako, dia ny vadiko, dia i Sasa. Iza akia izany? Ilay anabavin'iny akia. Hay, zaobavin-dry e! Ha! Rafozana sy zaobavy? Izany mihitsy no mahatonga anareo mivady tsy milamina amin'izao. Fa maninona raha ohatra hoe mitokana e? Ho hitany eo tsara koa kia rehefa miasa eo aho. Dia ahoana? Hanorana sa hanavandra hono? Bebe a! Za ange. Maninona e? Secret antsika sy bebe a! Teneno re tsy fa i ndry koa. Ohatran'ny mampatahotra koa ndry izany ka. Ka miniana fa tsy hiteny an'iza n'iza bebe a! Lazao re tsy fa tsy hilaza amin'iza n'iza fa tsy andriko koa izay tian-dry lazaina. Hay bebe a! Za anie ka. Fa ahoana hoa e? Bebe a! Za anie bevoka e! An? Anao tsy mianatra hariva ireo zaza ireo ry Mamia androany? Misy famangian'ny mpampianatra hono dia tsy miverin-kariva zareo androany. Inona izao ny laokan'i Lila ao e? Anamamy sy hena omby. Tsy tia Mamia nga? Aa, za aloha dia tsy tia an'izany fa zavatra maha be tension izany. Koa nahoana raha anaovana zavatra hafa izy ry Lila? Aa, ok izao ka, fa raha ohatra misy kafe ao dia mba tondraiko kely za azafady. Ay! Hono hoa Rasera, ianao moa mbola manao an'ireny le mampanofa tomobile ireny ihany? Ie, Fa misy responsable ange ao e! Fa zahako manara-maso fotsiny. Fa ahoana? Misy zandriko vavy izay mantsy hoa mba mitaditady asa e! Raha mba mila olona ihany ianao o! Izy aloha resaka comptabilité no tena manavanana azy e! Humm! Za aloha dia tsy dia tena tia mampiasa olom-pantatra izany e! Maha be problème ireny ka! Tsy tiako e! Ko raha mba mahavita ny asany tsara kosa ve izy inona dia problème-nao amin'izany? Ko mamia ihany ara masiaka be ko izany tsy mahatamana an'ireny ankizy ireny ko. Manginy ry ry Lila! Io mitsaingontsaingoka resak'olo io ihany no mahavoa anareo. Efa hitako, aiza daholo ary ireny ankizy be dia be ireny tsisy tamana. Mba mangina hoa ndry. Nga moa misy miresaka ndry eto? Lasa aloha ndry. Ary nankaiza Ratrimo e? Tsy niakatra angaha lery? Ah, mandalondalo eto foana ihany izy fa ohatran'ny tsy salamalama izy iny fa toa hoe lasa any amin'ny vadiny any angamba moa. Hay, fa nga mifamerina ry zareo? Euh, tsy dia fantatro tsara aloha e. Fa inona kosa moa maharatsy an'izany e? Sady raha ny fahazahoako azy aloha, eo an-dalan'ny fifanarahana ry zareo amin'izao fotoana. Ka hipetraka aty amin'izay izany zareo raha ny marina. Raha ny henoko dia hoe mitsabo teny lery an, dia rehefa vita izay an, hipetraka aty amin'izay izy. Ss, ka hody amin'i madama amin'izay anie izany izy e! Ka inona moa no maharatsy an'izany? Hody ihany izy ko, tsy ho any am. Izay ange no teneniko aminareo hoe. Mba aoka izay ity resaka sipanareo ity fa. Fa hono hoa, mbola ao ihany ve le ikalakely ry e? Nareo koa randria dia ohatran'ny hoe tsy mba nandalo an'izany toerana izany ve nareo taloha e? Shhh! Ka tsy izay nge ranga ty f'izao e! Ny taona mitombo, efa mihalehibe ny tena. Mba aoka izay e! Mahaiza manaja tena amin'izay. Mba mipetrapetraka amin'izay fa reny ankizivavy ireny ve any aloha ve ilay izy sa ahoana e? Shhh! Tsy any intsony re izy e! Hay kosa! Aa fa indraindray fotsiny re izy miantso an-telefaonina eo e! Ko inona izany e! Mbola any ange ny dikan'izany e! Izany koa ange ny vavazan-dry Miora e! Tsy mba mahalala manorotoro ny ankizy amin'ny fahalalam-pomba dia izao, izay tiany ataon'ny ankizy no ataony ato an-trano ato. Fa hono hoa Rasera, inona kosa aloha no tsinin-janako amin'izany e? Fa angaha izy tsisy atao ka tsy maintsy hijanona ato an-trano hampianatra amin'ny fahalalam-pomba mpiasa? Humm, fa hono hoa, fa iza izany no tianao hanoro an'izany? Lanjanay ve? Ka efa eo ihany ianao ko maninona raha teneninao izy? Humm, je, jerevinao anie. Resaka sakafo ah. Lila daholo ny miandraikitra anazy ze tiany atao na inona na inona na inona. Resaka eo ianao izao, raha ohatra hoe misy hafatra atao aminao dia mbola i Lila ihany, tsy fantatra na avadik'i Lila ihany koa ny hafatra atao aminao dia ahoana koa ny manaraka? Fiainan-tokantranon'ny ankizy re izany ramatoa a! Ze tiany ihany io, izy ara mifanaraka ihany ko! Hum. Ohatra e, ary tao solakanjo? Ka voa tamin'ilay farany nandoto ange e. Fara? Misy problème nga? Sao dia marina hoe teny bebe ny hoe inona moa namaika anao niakatra taty Antananarivo taty? Fa tsy efa noteneniko anao impiry ve ry Aro hoe te hivoatra aho e? Fa le fivoarana nga tsy hita raha tsy eto Tananarivo? Bleh! Ianao amin'izany tsy mahazaka tomobile. Dia handray anao ve ny olona aty? Tena mino an'izany ianao? Ô ry Aro a! Fatotra amin'ny dadanay ve dia tsy handray anah e? Sady rehefa tsy handray anah izy dia aleoko mitady asa an-trano. Miasa an-trano? Zany atao hoe fivoarana zany, miasa an-trano. Dia maninona? Nga zany ratsy? Ratsy zany amiko aloha e. Amiko ny atao hoe fivoarana dia tsy miasa an-trano zany. Raha za aloha fara miresaka amin'ingahy be ah dia ao no mitady asa manao trano. Aa. Fara tsy miasa amina toerana feno lehilahy be dia be zany. Tsy manaiky an'izany aho. Ao koa nge tsisy sary mpiaro koa ry aro a. Nga ao misy afaka maka ny farany na dia iray aza? Na izany Sady ao aza. koa ange manolo-tena ho an'Andriamanitra e. Na izany za tsy hanome fakam-panahy olona zany. Tsy makany fara. Hum fa avadio mihitsy aloha le resaka e. Hum. Ka ahoana moa zany ny tena fanapahan-kevitra Momba ny ity orinasa ity fa. Inona le resaka fizarana ve no tianao ho resahana sa. Eny Fa ahoana? Izay mihitsy. Ny ahy mantsy a, mety ho amidiko mihitsy ny. De andeha angamba izay mianakavy kely raha ohatra ka. Angaha heverinao ho vita mora izany resaka fizarana izany e? Fa aa, aleo koa aloha hiresaka amin-dRatrimo e, dia mifankahita eo tsika e. Zay vao ho hita eo ny fandehan'ny raharaha. Tsy vitavita amin'izao fotsiny izany a, tsy vita mora izany. Fa ahoana? Efa manana zavatra hafa efa vonombonona any ambadimbadika any? De amidiny ety de any ndray an! Aha, le izy de izao an! Hieritreritra daholo aloha izay rehetrarehetra izay. Ka! Hita eo ihany izay tohiny e! Hay! Ny zavatra rehetra aloha an, efa napetrapetrako amin'ny bar daholo e! Aa, raha tsisy ilana intsony de avelao aloha handeha ka! Ko rehefa zay ny fanapahan-kevitrao de ndao ary! Inona moa no azoko tenenina? Za ko nge efa zatra ny hanaovanao tsidi-pahatra sy ilaozanao ohatr'izany foana e! Manahoana? Salama tsara. Sao mamanay? Tsy nametraka hafatra izy dia ahoana re izany? Tsy fantatrao ve hoe lasa aiza izy? F'aiza ny ahafantarako izay programan'olona rehetra izao e? Ary ndry samy masiaka be mihitsy a. Iza moa ny anaran'ndry teo? Fa hanontany an'izany ve ny alehanao aty sa eto dia mamanay? Tsisy hafatra napetrany ve taminao? Ie, omaly. Omaly tony andrasana tsy tonga fa eo hoe. Dia ahoana izany? Izany anontanianao an'izany? Dia misy telefaonina mety azahoako anazy ve? Antsoy amin'izay numéro omena anao any re izy e! Numéro an'i dadanay ny aty, omena anao? Sady izy izao mety any. Mahasiaka be mihitsy ry ty ka. Bonjour mama. Bonjour ndry. Efa ela be nga mama no tonga? Ah, vao lasa maraina iny ianao dia efa tonga ako. Tena azafady ry mama fa taraiky be ah. Inona ny vaovao? Vary amin'anana sy hena baolina ho anona ataoko ao. Hay ve maheno ihany e? Mody marenina izany Lila? Eny e, tian-dramose izay. Tsara izay ka. Mety a? Mety. Tsisy nitady teo? Aa, tsisy. Ny rafozanao no teo. Hay, dia ahoana hozy izy ry mama? Fa mba masiaka be koa ilay maman'ny ramose, maman'i madama mantsy e. Manomboka indray ilay lasa mitsatsaingotsaingoka resaka. Tsy laitra mihitsiny. Tena marina kosa izany e. Ndana ny raharaha atao. Vitao daholo ny raharaha dia ampandroy ny ankizy. Dia avy eo asio rano mafana ao androanay sy ramose. Efa vita daholo. Vita sahady ve? Vita sahady. Tsara izany ka. Ka ndana fotsiny ary fa aza mitsatsaingotsaingoka e. Tsy atao mason'i Lila aloha ry Miora a! Fa tena misy toetra mihitsy ilay rafozanao iny a! Zay indray ny mama. Fa inona indray no nitranga tato e? Nareo mihoatra koa nefa vao mihaona dia ohatran'ny tsy milamina foana e! Ampahafantariko anao tsara hoe inona nampifanjinja anay teto. Olona tia tena sady tsy tia anao mihitsy iny e! Zay ny fahitako azy. Zay indray ny mama. Fa nasoasoany an-janany sy ny fanakianany anao, zay no nampifanjinja anay teto. Inona koa moa no raharahian'i mama an'izany e? Sady raha i Lanja no tsy tia anà dia marary mafy mihitsy ny foko fa raha ankoatr'izay, inona koa no raharahiko an'izany? Zay ilay mbola tsy mahampy traikefa anao. Mba henoy ihany hoa ny teniko rehefa manoro anao aho. Eny re ry mama a! Hatory aty aminay ve aloha mama e? Aa, andeha ka! Fa ny andron'ny fahatongavanao fotsiny. Efa haiko indray izay ny andrasan'ny mama anà. Mila frais kely indray an! Hum. Dia ahoana mihitsy ny ry ty e? Zao hatory aty androany. Aa, sao dia aterina mihitsy ny mety aminao ka! Manahirana be ange ilay izy e! Hum, tsisy manahirana izany. Teneniko fotsiny ilay responsable ao aminay dia mody teneniko hoe tany amin'i dadabe sy bebe any natory. Ka raha misy miantso dadabe sy bebe anao dia ahoana? Tsy miantso izany re izy e! Fa za fotsiny rahampitso mila mitondra taratasy any. Zay mihitsy no mahavoa anareo kilasy mandry tony. Dia aiza ny tian'ndry? Eo amiko sa hitokana? Ianao koa? Mety daholo izay tianao. Tena marina? Andraso aloha. Allô? Mbola tsy tonga aty izy ka. Tsy mbola nandalo izy ka. Ay le hitako tary iny. Ay. Mbola tsy nandalo izy ka. Dia ahoana zany? Efa ho avy izy zany? Ay, misaotra mialoha ary e. Aiza e? Ahoana monsieur? Ahoana ramose a? Tsy zany manko fa hum? Ndra mamanay aty momba le hofantrano hono. Ay, rahampitso ry se a! Rahampitso e! Vao eo mihitsy le olona zao niantso anah teo. De mba rahampitso e, miala tsiny indrindra e. Fa sao de rahampitso lava zany amin'ny monsieur zany? Aleo rahampitso vitaina daholo le izy e. Mandroso hatrany aloha e! Ao mandroso ry se. Aa, za somary maimaika ihany fa hofantrano any ny fatako eo. Alefaso fa ny anao ohatran'ny rahampitsopitso lavako. Rahampitso e! Na ny miveriberina aty ary manahirana anie ramose. Za reraka be. Hum hum. Zay fa diniho momba an'izay aloha. Dia asio fiheverana. Kôzy elah. Nisy nitady mama teo. Iza akia? Izany monsieur Rado izany. Dia inona no teneniny tamin-dry? Ao ve mamanareo? Tsy nametraka zavatra ve izy? Dia ohatran'ny sorena izany izy ry mama fa tsy nametraka n'inon'inona mama. Sss, tsisy dikany akia izany a! Humm, rahampitso izany ho hita eo. Fa hitan'i mama, nitelefona tokoa aho dada, dia nanontany tany be izy, manahoana hono ny fianarako, mila miresaka mihitsy hono izany fa henony tamin'i mama hono fa mitaditady asa atao izany za. Ka tsy izany kosa ve ky no tenenin-dry tamiko a! Ka na izaho ary anie tsy mankasitraka izany sandry izany fa ny fianaran-dry atao tsara e! Fa za nga moa mieritreritra hoe hiasa aman'olo izany raha hoe hiasa? Teneniko dada hanangana zavatra tantaniko. Ary maninona moa raha za no mitantana an'ilay agence antsika ao? Humm! Tsy lasa mihitsiny kosa aloha izany e! Fa heverin-dry moramora moa izany hoe mitady client, mandresy lahatra ny client. Aleo aloha izay za-draharaha ihany no miasa eo e! Fa le monsieur Rado io izany no responsable ao? Humm! Izy ange resaka location de voiture fotsiny ny azy e! Efa misy an'ilay madame izay ny responsable ao. Fa ahoana? Efa voakarakara indray sakafontsika ao? Humm! Entina aty nga ny mama? Eto aty ny ahy retsy a! Andraso alaiko. Hinana vary sosoa nga elah? Humm! Ronono no tiako sotroina fa. Be asa be mihitsy aho izao. Lehilahy sy ny le assistante-ko dia tsy araka mihitsy. Oay raha tsy niteny an'izay marina ialahy dia adinoko indray ilay CV an'ilay ankizivavy namako. Tadidin'lah ilay niresahako an'lah tamin'iny? Hum hum, aiza ilay izy? Ato ilay izy ato dia mba ataovy ihany lesy izay mety ah. Izy ity ve aloha efa niasa e? Za mila olona kinga a! Izy ity nga mbola matory? Ie, mbola matory ao ambony ao ry zareo ka! Lanja a! Zay fa mba ataovy lesy ze mety a! Raha toerana ho an'olon-kafa ihany ve tsy alao mba ho an'azy e? Humm. Dinihiko any am-piasana izy ity e! Ramose ô! Ahoana ry. Nandalo teo nge i Mamie e! Nitady anao izy fa tsy nahita anao. Dia izao no nafarany hoe telephoneo hono izy. Tsy nihaona angaha nareo ry Miora? Humm. Izy ary nandalo tany am-pianaran'ny ankizy hono anie nijery an'lah e! Dia nihaona tampoka tamin'i Mamy izy izay vao nanararaotra ny vilona katy. Mba atsoka izy dia anontanio izy hoe inona no tedaviny ahy. Aa, aleo mihitsy ialahy miantso an'azy ka. Ialahy ve no tedaviny dia ahoana moa izaho indray no hiantso an'azy? Sady i mamanao iny koa anie kinjainjay izay no mandreraka aminy e. Eny e, andeha hiasa aloha ny ahy fa tena tara. Bisous. Ao! Ao ka! Lasa vetivety fotsiny zareo fa lasa nijery zavatra any dia avy eo zareo niverina. Ndao e! Hiandry azy ao. Humm, avia aloha ianao midina aty ka! Fa ianao nefa izany vao. Ianao izany raha vao tsy hita fody dia mankary amin'ilay olona ary? Eny e, raha hariva be aho fa tsy maintsy atao izay hampihaonana an'i zareo aminao aloha. Ianao ve dia hajanoko irery fotsiny hijanona amin'izao? Zavatra tsy mety mihitsy ange izany e! Aa, za ary nieritreritra hoe tonga dia mandeha ianao dia aleo za irery ny eto fa sao dia mahasosotra an'ilay olona. Fa inona koa no mahasosotra amin'izany? Aa, miandry eto aho aloha. Ianao vao voalohany vao taty dia ho avelako irery eto? Rehefa misy olona mihaona aminao eo na dia anankiray aza dia izay aho vao mandeha. Ianao ve dia avelako irery eo? Aa, fa ao marina ve aloha ilay olona e? Fa mandainga ve ilay olona amin'ny fara e? I madama iny mandray antsika fotsiny e! Fa ho avy etsy rehefa avy eo dia hisy olona eo handray anao. Hay, dia aleo izany izaho hiandry eto fa ianao tonga dia mandeha ka. Fara, izany ve dia mety? Dia avelako irery eto ianao izany? Tsy mandeha eto aho raha tsy misy olona mandray anao eto na dia anankiray fotsiny aza. Tonga eo zareo mandray anao izay aho vao mandeha. Mety aminao izany? Hay, vao tonga eo izany zareo dia tonga ianao dia lasa fa tsy miditra any intsony an! Zao e, zao Fara an! Rehefa tonga aty zareo dia tonga dia mandeha za. Mety aminao zay an? Zay, mandeha ianao izany fa tsy miditra an! Tsy miditra aho an! Vao tonga izy tonga dia lasa aho. Mama, efa lasa angaha Sasa teo? Ie, lasa handeha ho any amin'ny mpanao volo hono izy dia any dia handeha hiasa. Misy itadiavan-dry azy angaha? Ouay! Tena tsy manana frais mihitsy aho dia saika hindrana any aminy. Mba nanahoana ary ilay demande napetrapetraka ireny? Efa mba mivaly ve e? Sss! Efa nalefako andro mama fa mbola tsy fantatra. Hitan'i mama, misy namako izay nampitondraiko CV fa manana société hono ry zareo dia izy manositosika an'ilay izy ihany. Zao akia! Dia mbola tsy ao toa dia mipetraha kely aloha mba hiresaka kely tsika sy ndry. Rehefa nandinika sy nieritreritra aho akia dia omeko anareo ihany ilay vola ho ampiasainareo a. Tsy omena moa izany fa indraminareo e. Marina! Misaotra betsaka. Dia ifanarahana dieny izao nefa dia ndry izany no mitantana sy mi-gérer an'io vola io. Raha tsorina moa izany dia ndry mihitsy miantoka ny famerenana an'io vola aminà indray e. Dia ahoana? Hanaiky an'izany ve Tovo? Ilay zavatra kosa anie akia dia iarahanareo manao e. Eny e. Aleo ary fa hiresaka izay rahariva dia ohatrinona moa izany eritreretin'i mama hampindramina anay? Raha 35 millions kosa ve akia dia tsy ho ampy ampiasainareo a? Dia izao mama a, efa misy an'izay ihany. Dia aleo angamba izay hitady trano kelikely koa hitokananay e. Sady izay angamba no mety hampiova an'iny zanakao iny. Inona moa ny olana amin'izany Ramatoa Tia? Trano malalaka sady izao koa e! Izy koa dia mba solony solon-janatsika izay tsy manana antsika hatramin'izay ve e? Inona ny olana amin'izany e? Misaotra betsaka tompoko. Hum. Ary hono hoa hitanao le ankizilahy teo tsy nijanona moa izy iny e? Aa, izy miaraka amin'ilay tomobila nandehananay teo ka. Fa rahampitso izy vao mandeha mody. Dia zao retsy ry Fara, mahazo matoky tsara ndry a, ato aminay izany Fara. Azonao? Tsisy mampahory anao izany ato. Sady izao e, solon-dray anao aho, hitanao? Fa atodrahako mako ny dadanao, dia solon-dray anao aho, azonao? Tsara tero anie ianao ato e. Eny tompoko. Zay ry lesy le do mba asio dose kely ihany fa tena tapaka mihitsy ny bandy. Za lesy le tovo sady tinapaka mitovy an'lah anie sady namana sy tapaka. Vela ve ty tsy mba mahita ketrika mihitsy mba ahitana vola fa zaiza ve lesy de mafy mafy ohatran'izao foana. Misy ketrika lty any fa raha mahita kely elah misy ketrika amilay be any e. Inona fa za zao mitady mihitsy ary e. Azon'lah, misy hanina any, foanina masaka be mihitsy. Tena masaka an! Trois anaky telo, 300 ny anakiray, ahoana mahita kil lelah? Sur elah fa mijajika a! Ataontsika izany. De izao koa, misy vam koa any, détaché fa mbola milay be koa le piesy e! Kôzy elah. De ity koa misy anakiray le ity e! Misy olona mitady passeport any, raha ohatra elah manay mahita mpanamboatra passeport tonga de ao tsara mihitsy koa, tonga de sôsy be antsika. Zao an! Ndraso aloha fa tena anontaniako moramora Rafotsy de omeko valiny lah. Za sûr fa vita an'izany sady ao ne ny kandrany e! Oay tena ny rafotsiny lah lesy ko komaly le tena soa ihany lah fa tena niteny an'izay fa tena tsy tena ohatran ohatran'ny tsy haiko e! Tena ohatran'ny tsy nirarahiny mihitsy ah lesy nefa narabaiko izy e! Tsy te hahalala mihitsy. Fa zao tokoa an! Sendra tafaresaka aminazy ialahy de aza tantaraina aminy ny bizina ataontsika fa tsy ilaina fatany izany e! Ssy! Reny ary lesy ny ataony amiko fomba ahoana ny iresahany amiko le! Kôzy zany e! Manao ahoana ianao? Misy tadiavinao angaha? Saika hanatitra an'ity taratasy ity. Ato moa no mipetraka i Mianta? Euh, za ka! Fa taratasy avy aiza? Anadahinao moa Rija? Rija? Rija iza aloha? Mahafantatra Rija fotsiny ve ianao e? Ato manko ity taratasy ity no nasainy nateriko. Eny e, fiancé eny aloha za fa tsy haiko hoe Rija iza. Dia ity izany ilay taratasiko. Hum, fa iza kay ianao azafady? Namany aho. Ahoana moa izany e? Izany hoe izy sy ny anadahiko miara-mianatra any dia nandefa zavatra ho an'ny mamanay izy dia iny taratasy iny ianao. Nandefa zavatra ahoana koa fa tsy azoko? Tsy haiko! Amin'ny mamany angamba. Fa mamanay no nanatitra an'ilay izy any. Misaotra fa voaray ity. Fa ny mamanareo sy ny mamany izany mifankafantatra? Ie, mifankahazo am-po mihitsy ary ry zareo ka. Sady amin'izay mpinamana be anie ry zareo e! Fa ianao aloha ohatry ny saro-piaro izany e! Sa ohatry ny maninona? Hum, manontany fotsiny aho. Hum, aza alefa lavitra ny fisainana fa tsisy hakan-drija izany eo e! Izay fa andeha, veloma. Veloma ô. Allô? Ah, bonjour ndry. Aiza ho aiza? Ah. Mamanitra ery izy izany a! Fa andeha ho aiza ity rafatra mianjaika be ity e? Ndeha hamonjy réception ry ara ary a! Amin'ity andavanandro be? Ndry! Fa nga moa rehefa hoe voatery tsy maintsy hoe week-end foana ny réception raha ary aminareo a? Dia atao ahoana izany ilay zaza raha tonga eo indray? Zaza izy e! Fa i Malala rangahy ty a! Ay! Isaky ny tonga aty ny zaza iny tsy mahatratra anao ato an-trano foana. Oh Rahary a! Sahirana anie aho Rahary fa tsy dia sanatria hoe mandehandeha foana any ananonanona any e! Ka inona izany no lazaina aminy hoa? Atao ahoana sa omena vola ilay zaza e? Zaho aloha an! Mbola sahirana be dadabe. Dia ny écolage ny 3 volana aloha aloavy satria efa tokony ho aloko ngamba izy zay. Dia ankoatran'izay, omeo argent de poche misimisy izy sao dia manaotao foana any indray. Zany ihany no mahatonga an'ireny zaza ireny manaotao foana rehefa tsy misy vola any aminy any. Za koa andeha hivoaka fa tena tsisy vola ato an-trano ato. Dia mba andraso kely vetivety aho e. Hum, ô Rahary a! Maika anie aho ahy e! Mandana mihitsy ianao taxi ka. Dia ahoana tsara tokoa moa izany ny fipetraka ao ity e? Volana, vao avy lavitra anie izy io e! Mbola reraka izy izao. Azonao atoroy azy kaloha ny efitrano azony atoriany. Nareo nge samy vehivavy ihany e, mba atoroy azy re izay zavatra tokony ilainy e! Mm. Aa, za anie tsy dia vizana e, fa saika hisasa kely fotsiny zahako. Zay atoroy azy aiza ny dositsika re e. Zay ramatoa. Dosy inona no atorotoro azy eo e? Aleo aloha dia hazava tsara an. Fa samy hafa ny fomba iainana ato an. An? Ao tokotany ao aloha misy bassin afaka hisasana ihany ao. Na ao amin'ny WC angambany ianao no tsara misasa. Hono hoa, mba misy Akanjonao mba afaka anaovako ve aho? Andriamanitra ô! Tena hita mihitsy ianao ity fa tanavo niakatra ville. Dia tsy menatra akory ve ianao hihindrana akanjo amiko e? Ka le anah lena dia tena tsisy anaovana mihitsy zahako raha tsy efa maina le izy. Rehefa avy misasa ianao an, apetrako eo tokotany eo ny akanjo soloinao. Les Hôtels Hôtel, chambre climatisée, mini-coffre, sanitaire privé, chambre tout confort. Salle de billard, mini-bar, satellite DSTV. Les Hôtels Hôtels, service pressing et transfert. Les Hôtels Hôtels, PK11, route aéroport d'Ivato. Du nouveau chez Génie du Meuble. Pour vos salons, des véritables cuirs de Belgique sont maintenant disponibles chez Génie du Meuble. Des véritables cuirs de toutes les couleurs et avec des modèles qu'il vous faut. Génie du Meuble vous rend encore la vie plus facile avec une livraison gratuite, une facilité de paiement et pour ce fin d'année, une grande promotion sur tous les meubles. Génie du Meuble, c'est la magie des meubles, c'est la magie des prix. Androso se a, dia izao a, mody lazaina hoe zanak'olona mpirahalahy tsika se, raha tsy za mantsy se tsy tafiditra ato. F'inona moa no atao ato aminareo ato? Ah, vavaka ry se a, dia manolo-tena ho an'Andriamanitra. Zany ve lesy dia ho vita izany? Iza koa iny? Manao ahoana se? Ahoana tompoko? Izy ilay niresahanao tamiko? Eny tompoko, izy indrindra. Fa za aloha anio alina ihany no mijanona ato a, tsy mijanona ela ato a. Tsy ny hoe androany alina ihany ange no tiako ampahafantarina an'se e. Fa afaka mijanona se rehefa manara-dalàna. Tsotra ny lalàna. Efa fantatra, tsy mifoka sigara, tsy misotro toaka dia tsy mihinam paraky. Zay! Dia mivavaka ary se a. Dia mivavaka. Zany aloha dia fanirianay ho an'ny lehilahy rehetra e. Ndana toroy azy aloha ny efitranony e. Dia manantena mbola eo an'amse aho an. Mampime be ity le be an'lisany a. Za zany de ohatran'ireny karazana moine ireny ato. Ie, za mihitsy ny ka. Za? Hanao moine? Tss! Ndao ataontsika hoe enga anie e. Dia ndao ary atoroko an'se ny efitranon'se. Humm! Ray tokantrano zany moa izato ray ary vola de mila ohatrinona ndray? Za Le hoe tsy afaka miaraka androany ve ny anton'ity 200 000 ity? Dia ariary sa franc? Adray! Tena ilao fiheverana mihitsy ry Liva a! Aiza ve dia izay asan'olona rehetrarehetra tsy vitsy eo dia izay daholo ny ampanaovin'ny debanareo anazy? Dia maninona koa nefa izay asa kely io e? Ataovy ary e! Io ary ataovy e! Fa zany koa ve dia matezitra be e! Aiza daholo izao ireny demande d'emploi antsika ireny? Fa nga afaka manapatapaka an'ireny raha tsy mahazo alalana Rivo a? Fa za anie tsy miteny hoe hanapatapaka e! Fa tsy maintsy tenenina ny DG. Lasa tena misaritaka be mihitsy ny asako ka. Allô? Eny tompoko? Ato mihitsy izy. Eny tompoko. Mankany amin'ny DG hono ianao izao. Ahoana mama? Tonga sady mama? Ie, no dia aloha tany am-piasana ry Tovo fa tsy salama mihitsy aho fa niakatra be ny tension sady fanina be aho no misalebolebo be mihitsy. Andre, dia ahoana? Vola angaha mbola tsy teo? Fa angaha nareo mivady tsy nihaona e? Fa nihaona ahoana e? Ary Sasa koa izany mbola tsy tonga? Mbola tsisy tonga izy roa ry Tovo a! Hum. Ka hakana dokotera zany mamy io? Efa tany amin'ny dokotera aho ka. Ay. Efa tany amin'ny dokotera. Dia efa nahazo fanafody? Efa nahazo fanafody aho sady efa tsy maninona. Efa mba mahazoazo aina kely izany e. Reraka koa ngamba nareo ry mama. Niala teto ne za tamin'ny maraina natanjaka be sady salama tsara ianao dia izao lasa marary e. Le tenin'i Vola tamiko teo no tena nahatonga ahy tsy salama teo ry Tovo a. Ohatra e! Fa ahoana hozy? Efa nomeko anazy aloha le seky e. Ay, dia ohatrinona? Ah, 35 millions. Zay kosa ve tsy mba ho ampy mba hi ahodinareo aloha e. Ankoatr'izay koa dia araka ny teniny ihany hoe hitokantrano hono nareo. Maninona? Hitokantrano hono nareo ah. Hum. Zany ry Tovo a, fampiresahana nareo ka. Zao ry mama, tsisy miala eto zany eo. Aza mieritreritra be amin'izany ianao fa aleo tonga eo hanaovako azy. Hum, oka mihitsy ry Tovo a, zay indray ve ny ifandiranareo eo. Ka tsy mety izany e, fa nga ko moa izy no mandidy fa tsy za. Ouay, tena misaotra betsaka akia ry Miora a. Tena mana-namana tokoa akia manana an-dry fa misaotra. Fa ndry ve aloha efa niala tamin'ilay sigara e? Sa mbola mifoka ihany hatramin'izao? Eny akia, hiezaka akia za hiala amin'io a. Dia ahoana tokoa akia izany? Niantso anah teo akia Dina sy Anissa amin'ilay programanay any Tamatave e. Nefa raha mety ihany akia vadin-dry, dia ahoana akia raha tonga dia miasa? Fa nga moa nareo ela be no any e? An, le izy akia pendant trois jours anie fa mbola tsy haiko na ho raikitra na tsia a. Hay! Aleo zany telefoneko ndry dia hita eo ny tohiny fa izy aloha nilaza hoe urgent be le poste e. Fa andraso aloha hiresaka tsara koa izay mivady dia confirmer an-dry ihany aho hoe raikitra sa tsy raikitra e. Mba tiako hita akia zanaky ndry a. Ao ry zareo ao ka. Valisoa ô! Ahoana tompoko? Sarobidy koa aho. Hay, reo akia. Bonjour. Manao bonjour taty a. Bonjour. Bonjour. Iza ny zokiny aminareo? Za ny zokiny dia izy zandriko. Ouay, sambatra akia ndry. Zany. Miandry an'i Endrika i sisa. Ndana amin'izay ary milalao aloha nareo dahy e. Bye bye Hendry tsara a. Zao tokoa retsy a! Rehefa nandinika aho teo an, dia tsara ihany ny hijanonandry ato. Hitady ankizy aho raha atao moa ko maika fa misy an-dry. Fa angaha tsy ao dadatoa? Tsy tiako izay fanontaniana tsy tiako izay fanontaniana izay an! Tadidio tsara fa miasa no ataon-dry ato. Eny ary e! Fa inona ny asa tokony azoko atao izao? Odry, misy dia misy tokotrany aloha fa andao amin'izay aloha, alao jerentsika sy ndry ny trano atorian-dry. Dia rehefa avy eo manaraka any an-tsena ndry ampianariko mivarotra. Hay! Tiako be izany. Fa tandremo mangalangalatra an! Raha vao manao hadisoana bebe, tonga dia miala. Aza matahotra Nenitoa fa hanao izay tsy hampatezitra an'i Nenitoa za e! Fa hono hoa, afaka manontany zavatra ve? Hoe ahoana? Fa angaha Nenitoa sy Dadatoa tsy niteraka? Shh! Tsy tiako izany fanontanian-dry izany. Azafady ary e! Dia izao koa an, aza bebe resaka amin'ny olona any an-tsena, na raha misy vahiny tonga ato an-trano ato. Manaraka izany koa. Ray aman-dreny sy zanaka tsika no ato an-trano ato an! Tandremo ny fihetsika. Fa maninona anefa raha mba atoro nenitoa anah zany e? Izany ve dia tsy ho hain-dry e? Ny milangalanga amin'ny vadiko ny ahy no tena tsy zakako. Hum, velontsika indray vola izany a. Inona no mahafalifaly an-dry eo? Dia par zao hariva izao ihany hono izay ambakin-dry Anissa sy ry Dinako. Raikitra ihany nga le izy? Ein, za mody an-dalana io mi-telephone anah ry zareo hoe omano ny entan-dry fa alainay ihany. Shhh! Alainay alainay ahoana e? Fa mibany zany tsy isan'ny mandeha raha azoko tsara. Tovo a, za anie toa an-dry zareo mandeha any e! Sa manam-bola ianao? F'ianao ve manatsafa ahy e? Aiza ny ahitako vola? Vola nindramintsika tany amin'ny mama anie any aminao daholo e! Aza miadaladala eo ty ianao an! Vola iasana iny fa tsy laniana amin'ny revinao fotsiny an! Sady vao azoko iny dia nampirimiko any amin'ny banky aloha mandra-pahita izay zavatra anaovantsika anazy. Ianao koa efa nieritreritra ny handeha irery mihitsy raha azoko tsara ilay resaka e. Teny hoe Sasa e, ataovy edohana ianao. Angaha Sasa koa handeha? Dry, handeha hono izy. Efa natsondro dina hono izy dia hoe handehako. Hum, revy be izany nareo ko. Za rangah tsy mahateny amin'i Sasa zany e. Rehefa mety amin'ny sainao fotsiny ny handeha irery dia efa mazotoa nareo e. Hay ve ndry efa ato koa e? Efa tonga akia za. Nody aloha koa akia za fa maika hanorina entana. Nga elah tsy handeha? Tsisy saosy dia miamby tanàna e. Dia handeha irery koa za Vola? Tsy azoko koa ianao ity. Za anie toa any any Sasidina mandeha any e. Dia fomba ahoana koa ny itenenako hoe toy Tovo? Dia ahoana lty izany? Chut! Tairo rangahy fa mibandiko eo fa zatra solo ah. Tsy quoi zany. Andana lesy omanina eto an'lah dia tohako elah fa tsy maninona. Aleo miaraka fa tsisy an'izany. Izany hono. Ianao koa anie mamboly voky tsy mamboly voky. Inona no idiranao amin'izany e? Any ianao? Ka izy anie hatramin'izay nalasan'ilay assistante-ny izay dia sahirana be hono. Hay, dia ahoana re izany no ataoko e? Sa aleo aho hiaraka aminao e? Sady za koa nge mbo te hahita ny zafikeliko e! Ary manao ahoana aloha i Mihanta any e? Salama tsara, fa nga tsy loza e? Mitady tsy hianatra intsony hono. Izay mihitsy no tadiaviko ny anadahiny hoe aleo izy dahy mihitsy miresaka fa raha izany angamba ny an'ny rainy a! Angamba dia za koa aloha tsy te hahita loza mihitsiny e! Ka ho any an-tranon'ny ankizy ihany moa ve izany ianao ity e? Inona anefany aloha ny laoka miora ao e? Miora angaha ao e? Lasa mivoaka izy. Dia izay no nanafarany ahako hitsena an'izy dahy. Ka raha izany izany nahandro kanin'ny kala lila indray ianao? Ndry irery nga akia ny ato? Ie! Saiky tsy nahatratra anah teo ndry raha ohatra taratara kely teo. Za nge miandry olona fotsiny izay no tsy nahalasa anah teo e! Miandry akama a! Voasolo indray izany lava be a! Soloina ahoana akia? Chauffeur anay no endrasako eo fa misy zavatra omena anazy dia izay no. F'inona akia zavatra azo hankanao eo a? Biscuit, mofo. Tsisy tsisy niniana azon-dry hohanina izany ao e! Sady tsisy afaka mividy koa ao. Aleoko rehefa avy eo dia sady any tsika dia any a! Fa ahoana akia? Hiasa ihany angaha ndry ity e? Odry, fa nga ndry tsy tapa-kevitra indray? Za aloha akia tsy maintsy mijerijery an'le hain-dry ihany e! Sady hitan-dry koa amin'izay za sady mianatra manao an'le asa. Fa ndry nge akia hitako hoe sambatra e! Sambatra ahoana akia? Tsy miasa saina ny amin'ny inona mihitsiny. Maninona? Tsisy olana ara-bola mihitsiny. F'hitan-dry, za mihitsy koa nge akia no te hiasa e! Hitsinjovana an'le ao aoriana kely ao akia, hain-dry ihany. Sady, sady raha vao tafaverina. Ity no nahitako anao mitady asa mitady asa foana ity fa tsy mbola nahitam-bokany hatramin'izao e. Sao dia mba tsy asa ary ny tediavinao any kosa. Fa tediavinao hanao inona indray aho? Iza no mahita izay ataonao any? Raha hendry ianao dia andana koa mba mitady fa aza mila vaniny aminà eto foana. Tsia. Zao, petraha aloha ianao. Haingana e! Haingana fa za maika handeha. Zao ny hevitra hitako. Indram-bola any Mamy tsika dia ampiasaina. Dia rehefa mahazo tombony dia averina ny azy. Hum, moramora ery izy izany. Impiry ianao izay nindrana vola amin'i Mama? Efa nisy niverina? Shh! Ka tsy ianao ne miresaka aminy fa za e! Ary aza mikafara hoa fa tsy reven'ny bandy izany. Raha hendry ianao dia andana koa mitady fa tsy mila vaniny sy mitsikera anah eto fotsiny. Zay fa lasa ka. Hum, enga anie ka mba ho asa marina ny dedavinao any fa tsy lehilahy. Inona? De ahoana marina moa zany Nareo sy Raserety moa zany de tsy hifampody tsony mihitsy? Ndry! Fa ahoana? Vady tsara tarehy reny ve rangaha de ssss hum tsy haiko mihitsy e! Fa ahoana? Fa ahoana? Eto an-drangaha raha tian-drangaha fa izaho ampy ahy zay ka! Aiza kosa e! Fa i Mianta kely kosa aloha an! Maninona? Roger a! Tandremo an! Tady tsy ampihavana anie zany fomba fiteninareo zany na dia mpinamana ohatry ny inona ary sika e! Tsy azonareo anie le resaka e! Mba manana endrika kely ohatranareo aho Ihanta fa tsy ny anareo kosa izany tsy. Aa ka inona le resaka? Eto izay zavatra tianao ho lazaina fa aza ilaozanao manatsafo eto fa lany andro. Humm zao fotsiny aloha e, avy eto aloha nareo. Aa. Raha sendra mba tonga eo Rahary an, dia aza dia be be resaka aminy loatra. Aza miresaka be, hodidio fanina fotsiny aloha e. Le resa-bola io an! Fa ahoana? Fa tsy vadinareo ve izy iny e? Ssy! Ka hainareo ihany le lalam-bola ka be lalana anie le vola e! Roger a! Ohatry ny hafahafa amiko anie izy izany e! Mandiniha tena tsara aloha ianao an! Dia ho hitantsika eo ny tohiny. Eny e! Azo lazaina hoe namana fahazaza ihany. Satria tamin'ny mbola kely mihitsy aho dia efa niara-nilalao tamiko izay ankizivavy izay. Fa tena mampalahelo aho ilay tantarany e! Dia mampalahelo manakory indray hono izato izy? Shh! Elah koa be fanontaniana a! Efa hoe mampalaheloko. Izany teneniko an'lah izany hoe tena gidragidra be foana hono ny fiainan-dry zareo isan'andro isan'andro. Miora! Izao no teneniko anao, ny olona tsirairay aho samy nomen'Andriamanitra ny fiainany sahaza azy. Eny e! Efa fantatro anie izany ry Lanja e! Za indray ve ny atoron'lah amin'izany moa? Dia ahoana ny programan'lah izao? Andeha hisakafo aho. Tara. Manao ahoana nareo? Ahoana Rasera? Fahasalamana. Inona vaovao? Ary ho aiza izy izany? Ndeha hitsena an'izy daka. Hay! Tsy ho avy aty mihitsy izany Lanja? Aa! Hay nitady an'i Lanja aty am-pianarana ankizy izany. Ah Roger! Ka ahoana ranga ty a? Ahoana Randria? Inona ny vaovao? Tonga maraindray izany a! Fa ahoana? Eh eh! Hitanao ihany fa be ny adidy e. Hum. Ka ny adidy ange ranga ty misy foana fa ny hevitra vera ihany fa tena anie mandroso taona e. Ny fahanterana mijaiko moramora eo e. Eny e, tsy lavitra fa marina izany fa antitra koa nge ry ingahy vao be ny tanora e. Hum. Fa ny tanora anefa rahoviana vao ho tapitra e? Eny oa. Fa manaona tokoa aloha ny vady aman-janaka e? Aa, vady aman-janako aloha ao fa tsara an. Ny ankizy izao no tonga teto omaly sy fakomaly. Aa, naharitraritra tsara. Efa hariva be mihitsy vao nody izy efa mianaka. Hay Lanja efa mianaka? Eny ka, ireny no teo. Ia. Lila! Ahoana izay? Nareo kosa rangahy tena tsy. Tena tsy henoko. Marenina ve Lila e? Efa vita homana ny ankizy? Ein, efa vita. Ary le akanjon-dramose ve efa voapasoka? Efa vita daholo. Dia inona koa moa saika ho teneniko teo e? Hay, le dobera. Efa novidian'i se? Ein, efa azo. Aroso amin'izay izany ny sakafo sa ahoana? Arosoy. Bonjour chérie. Aiza ny ankizy? Any ambony iziko. Dia hisotro kafe sa? Hum. Inona loatra no dia mahanery anao tsy maintsy hiakatra ho any Antananarivo any ry Fara? Tsy aleonao ve mijanona eto aminay eto ambanivohitra e? Te hivoatra bebe a! Tsy haiko aloha raha marina izany raha tsy marina fa izay olona avy any Antananarivo ka hoe miverina aty ambanivohitra dia hitako mba misy fivoarana daholo zareo. Eny e, fa tsy fantatrao mantsy a! Tsy ny hatsarana ihany no hita any a, fa ny haratsiana rehetra koa. Ka mba mananatra anao aho a, aza mba manandrakandrana. Za ndray aloha bebe a, raha vao lasa Antananarivo fara tonga dia manao mopera. Hanao mopera hoe e? Zany ve tsy manofy atoandro ianao? Tsy manofy atoandro mihitsy. Inona koa nefa no mahataitra anao hanao mopera vetivety teo e? Za hoe dia izao fotsiny. Fa mba tadidin'i Aro tokoa ve ilay olona vantanako any Antananarivo any e? Ah, taditadidiko ihany iny fa inona moa ny olanao raha tsy hita? Rehefa tonga any dia manontany olona fotsiny. Fa mba tadidinao tsara ve Tadidiko ka, aloha e? tadidiko. Tsisy atahoranao izany fa rehefa tonga any tsika manontany olona. Raha handeha ho any any ianao ry Aro a, aza adinonao mihitsy ny mampatsiahy an'ilay rangahy iny a, momba an'i Fara. Aza adino izay an! Efa lasa angamba Mateo ry Tovo. Ohatran'ny mbola tazako teo izy fa ohatran'ny manome an'alika eo ambadika eo fotsiny ngambany. Zany dia tsy hamenatra anao. N'inona? Mama indray nataonao manome an'alika fa ianao matanjaka be ty matory fotsiny eo. Sady ampidino ty tongotra. Zay indray ianao sy ny sermon anao. Ianao ty ve dia tsy misy afa-tsy izany resaka izany foana no azoko aminao ty e? Hum, dia ho aiza indray izao ianao mipaozipaozy be io? Ndeha hitady asa aho. Hitady asa? Ianao rehefa tsy miasa saina koa. Efa mba ela koa.